Ndeha mahazo donto zao mikoragna aminare zao akôry aby avy aketo Tamatave. Sao nde mba efa tsy raha zao ataonare zao Jirama. Antoandro jusqu'à alignandro tapaka jiro. Mijaly zahay. Tonga fitenin'ny tanora aty e, dekany. Jiro tapaka, andro magnoragna, azalahy, dekany. Nampiaka-peo androany i Branco Nantenaina, filoha nasionalin'ny Coalition des organisations de jeunes malagasy, manoloana ny fanaparam-pahefana ataona mpandraharaha vahiny iray amin'ireo mponina ao amin'ny fokontany Ambohitsaina, distrikan'i Toamasina faharoa. Araka ny nambarany mantsy dia tamin'ny alalan'ny arrêté communal fotsiny no nandravana ireo fananan'olona maro toy ny moske sy fiangonana roa ary lavadrano miisa dimy sy tafontrano fonenana miisa 241 izay ananan'ireo mponina taratasy avy any amin'ny fitsarana no ahafahan'izy ireo mipetraka eo amin'ilay toerana. Monsieur le Président, zanak'olona mpanompon'Andriamanitra anao an! Mijoroa haingana anao, alefaso any ny Bianco sy ny Pac an! Fa misy fanosoam-potaka ao, misy fitondrana ny anaranao. Ary takianay hoe aiza ny arrêté ministériel nanome alalana azy ireo? Kaominina an'i Tamatave ve no manana fahefana feno amin'izao? Handinga ny didim-pitsarana izay navoakan'ny tribonaly? Mbola tsy mivoaka ny didy avy any amin'ny cour d'appel mi-annuler ny didy navoakan'ny première instance fa mandeha zareo manao execution amin'ny andro alina. Tsy hatahotra zahay, tsy hihemotra zahay. Raha ny finoana anay no andeha hokitsakitsahanao eto, ary mitaona ny finoana hafa koa zahay izay kristiana, fa misy leglizy kristiana anakiroa tao no narodana amin'ny fomba tsy ara-dalàna, zavatra mbola tsy nisy eto Madagascar indray zao, mbola tsy nisy teto zao Monsieur le Président, mahamenatra zao, tanora anao mitondra an'ity firenena ty, ho potehin'olona reo klebina mafia, misy klebina mafia eto, mpanao trafic marche noir. Marche noire zao matoa anao tsy miandry ny didim-pitsarana tompoko. Matoa anao tsy miandry ny didim-pitsarana avoakan'ny fitsarana. Araka ny nambaran'i Branco Nantenaina dia ny anaran'ny filoha Andry Rajoelina sy ny governemanta iray manontolo mihitsy no indray lotoin'ity mpandraharaha vahiny ity satria dia fitahina amin'ny resaka tetikasam-panjakana ireo mponina any an-toerana. Raha lazain zareo fa hoe hanaovana tsy haiko panneau solaire, projet panneau solaire, tsy marina zany. Fa maninona tsy asehon'ny fitsarana le taratasy? Mi-ordonner azy avy aty Antananarivo. Dia ny commune an'i Tamatave ve no mibaiko ny projet présidentiel? Mialoha lalana ny projet présidentiel? Sa ny ministera? Ny governemanta izay ambany fiahian'ny présidence? Manana ny organe an'izany ny ao amin'ny présidence, manino tsy ny ao amin'ny présidence no nidina tany? Firy ny président projet présidentiel natao eto amin'ny firenena hitanay maso? Fantatray maso ny taratasy mandeha aloha. Misy arrêté ministériel eo, misy panneau mipetaka eny, misy tam tam mandihy eo amin'ny télé amin'ny inona. Fa maninona raha mitoraka aty natao antsokosoko ohatran'olona mpisipa hifangalatra vady, 4 heures du matin, olona mbola matory, didim-pitsarana tsy am-pelatananao. Projet présidentiel tsy nanao an'izany indray eto Madagascar. Mbola nanamafy moa ny teo anivon'ny fitsarana any Toamasina fa an'ny vahoaka ny tany. Fa aza manaiky anareo an'io taninareo io raha tsy misy ny didy avy any amin'ny fitsarana milaza fa hoe resy ny vahoaka ao anatin'io quartier io. Fa ny fitsarana kosa mbola mamoaka ary isaoranay Monsieur le Ministre fa manao ny asany ara-dalàna ny fitsarana ao Tamatave. Tandremo anao tsy ho voafandalitra Ministra ny Justice fa hisy tatitra vila ho andesin'ireo mpandraharaha ireo mandeha aty aminao. Fa inona annulation navoakan'ny tribunal administratif mi-annuler an'ity arrêté navoakan'ny commune ty? Fa mbola vahoaka ireo no tompon'ilay tany hatreto. Ty koa ny didim-pitsarana navoakan'ny tribunal, tribunal première instance fa an'ny vahoaka ireo ny tany amin'ity ordonnance ty. Tia certificat juridique, misy boky ty hoe an'ny vahoaka ilay tany, nomen'i madame Lucie ilay tompony tany an'ny vahoaka, fa nody any andafy madame Lucie, tsy salama, tsy afaka miala ny dokotera any andafy. Miantso ny Bianco sy ny Pac mba hijery akaiky ity raharaha ity i Branco Nantenaina. Mitaky ny hamerenana ihany koa amin'ny laoniny ireo fotodrafitrasa izay narodana tamin'ny fomba tsy ara-dalàna. Reto ny liste ny vahoaka, jereontsika ty document ty a, ny liste ny vahoaka victime reto, very trano, manana PV de constat ny vahoaka, ara-dalàna, nanara-dalàna reo vahoaka reo, Monsieur le Président, mbola ho alefanay WhatsApp aminao any daholo reto, ty le mosquée narodana, izay nandaniana 650 millions io mosquée io, mitaky zahay a, ho anareo izay nampandrodana an'io mosquée io, avereno amin'ny laoniny io mosquée io. Fa hiantso ny musulmane ny silamo rehetra manerana ny nosy zahay manomboka amin'ny vendredi hiara-hanao fanehoan-kevitra tsika. Na ho fidinana an-dalambe io a, na ho conférence de presse io sakin'izay toerana misy silamo eto Madagascar. Domazevonareo io mosquée izay mirefy 140 mètres carrés izay narodanareo amin'ny fomba tsy ara-dalàna. Domazevonareo i eglizy anakiroa reo. Miantso ny solombavambahoaka any amin'ny faritra Antsinanana moa ny tenany mba hijoro hiady ho an'ny vahoaka manoloana ny tranga tsy rariny toy izao. Eo ihany koa ireo mpino silamo rehetra any Toamasina mba hijoro. Alohan'ny hiresaka mokany, magnano présentation à Elisa boka ny agnarako de Francine. Taloha za ta samagna zandriny soa azo filazagna amin'ny ona télé to. Noho izany mangataka famonjegna anare jiaby na ny président mokany alohan'ny ray jiaby, i président sy ny vadiny. Miampy izany. Anah zany fa mitalaho famonjena amin'ny tô zanako marary Ramanantsoa Adelino izy io zany 15 taogna ke ah, ny fagnafody boka nitady avy mba ho azo fô ny andeha amin'ny dokotera moka fa zany sarotry e, zaho rô olo mitovy manantegna papany fa tsy aky maty tratratratran'ny fianaragny raha namian'olo poison aky malaza be zany ke mametraka adidy aminare zaho mba andre to zanako to ampagnajagna anare andraisagny zanako to iny mba hitahagna zany mba mila vonjy zany mila famonjegna zay zavatra atao zagny mbô miara mamino za mitovy anahy tasy iny fagnarako faharoa iny zanako zany zalahy safosafo hely tiagna sy ho velogna maharitra araka ny tenin'ny ray loviky amboarina vezany aminanjy ke tsy haiko koa raha ataoko mba mikoboka za manasy izy fô magnano pasy magnategna zany tsy tanteraka zany le izy ambadika koa misy vemboliaka izy malemy izy io zany karaha fa tsy haiko eky ndraiky izy koa maha mamofofofogna hely ako ambanimbany ke izy io zany misy mivoaka hely mipetaka ako nanjary voaky vezany izy tsy haiko eky na mbô manasa zany izy tsy haiko efa magnenjika dokotera koa vao nainday jiaby dokotera tsy mahay dokotera nefa ty ny raha sady aminah mandihidihiky rô tsy mahazo magnano dokotera tegna ny tsy fisiagna mazoto magniraka rô ny raha sazy mba iny zaza rô. Mbola fa tsy isaky am-pelatanako zany. Misaotra tompoko. Misaotra betsaka. Nare tavandregny amizay rehetra afaka anazy zany. Mangaoza zany, mila famonjena, mila vonjy aminare mpiandraikitra i jiaby. Izy ake rô marary nefa izy zaza io tokony zaza mbola velogna fô i marô tôlantitrika le ake zany. Fa dokotera ka mokany e tavandregny. Za tô tsy zatra ody gasy zany ka ndi pepipepy tsy haiky. Tsary naniko. Efa aretin'ny dokotera raha magnano sy ny fagnampiny raha magnano zany tsy tsy miasa ny renin-jaza. Tsisy mba hiasagna. Tsisy mba kamo maro ao fô. Tora tabay andraikitra to.